Niditra hopitaly izy tsy nijerena, efa maty fitondrana lambamena. Aizindrary mpiatsara velatsihy aho. Niditra hopitaly izy tsisy ray nakany, efa maty mody mitomany. Aizindrary mpiatsara velatsihy aho. Isaorana manokana ny Filoham-pirenena ankehitriny satria tsy tapaka izany fanampiana anay mpikambana ato amin'ny ABC izany ary irina ny mba ho fisondrotana sy ny fanatsarana izany. Tsy ataoko mafy sao dia ny ao ambadika ao. Isaorana ihany koa ny Minisitrim-panjakana. Izay nahatsiaro nanome kilalao sy solombody akoho izay nofinofy ihany izany raha teo aloha fa manana izahay manana anareo. Tompokolahy sy tompokovavy, isika Malagasy dia maro ny kristiana. Ary ny Soratra Masina dia milaza fa aoka tsy ho tratry ny masoandro milentika ny fahatezerantsika ABC. Izay voasoratra ao amin'ny boky nosoratan'i Paoly ao amin'ny Efesiana. Ny fahendrena malagasy koa dia milaza hoe ny helim-pibabohana mody rariny. Raha io soratra masina sy teny voalaza io no tanteraka eto amintsika dia tsy maintsy misy ny fiekek'heloka ary mizotra ny fihavanana dia hanjaka ny fahamarinana satria ny olona mibebaka no miaiky heloka izao anefa areti-mandoza ny fitiavam-bola sy ny fitiavam-boninahitra izany no mahatonga ireo Ntaolo razantsika hendry Nilaza hoe, Aleo very tsikalakalam-bola toy izay very tsikalakalam-pihavanana. Niditra hopitaly izy tsy nijerena, efa maty fitondrana lambamena. Aizindrary mpiatsara velatsihy aho. Niditra hopitaly izy tsisy ray nakany, efa maty mody mitomany. Aizindrary mpiatsara velatsihy aho. Tranga efa tsy vaovao intsony saingy tranga mampalahelo amin'ny vanim-potoana tahaka izao ity hoentina amintsika anatin'ity fanadihadiana ity. Fizaram-bola nivadika ho ady mihitsy tamin'ireo mpikambana AV7 sasantsasany izay notambazana vola hanao hetsika tetsy amin'ny kianjan'i Mahamasina avy eo tetsy Antaninarenina. Hampiseho amintsika io ady vola io ity fanadihadiana ity. Taorian'ny fanaterana fehezam-boninkazo nataon'ny ekipan'i Bona Jean Pera ity sary ity. Andian'olona maromaro nitaky vola tamin'ny mpitarika azy ireo ho takalon'ny fahatongavana tety. Iray amin'ireo ity renim-pianakaviana nampiaka-peo ity. Any amin'ny misy. Aiza le vola nalaina? Tsy fantako. Any misy. Ah, vary sy menaka. Vary sy menaka ake hono no zaraina any misy. Saika raikitra ny rombo, ny jeneraly Dolin Rasolosoa no ity nandrava ireto andian'olona notarihin'i Bona Jean Pierre ary nampanantenainy vola ireto. Zava-dehibe ny nataontsika androany teto, na an'iza io na ny côté ary na aty, izany tsy jerentsika fa le nahafantsika maty teo no jerentsika. Tsy izao ve no asehontsika ny vahoaka? Alana sary eto. Mandeha mody am-pahendrena tsika, mody am-pahendrena, raha mbola amenareo hasina zokinareo. 1500 ariary, io no andrasan'ireto olona ireto amin'ny Bona. Io no nampanantenaina azy ireo ho takalon'ny fahatongavana tety. Ny ekipan'ny HVM no nampanantena io vola hozaraina io an'i Bona sy ny ekipany raha ny resaka nandeha tety. Fizaram-bola izay efa tena fomba fanaon'ny ekipan'ny mpitondra ankehitriny mihitsy hanakonana ny fahalemeny. Niditra hopitaly izy tsy nijerena, efa maty fitondrana lambamena. Aizindrary mpiatsara velatsihy aho. Niditra hopitaly izy tsisy ray nakany, efa maty mody mitomany. Aizindrary mpiatsara velatsihy aho.